Boky sa savaty ny faran'ny herinandro teo izy ity nitaterahana tsy afaka nanaraka izany moa tsika noho ny fanomezana ny trofe mahery tamin'ny herin' anio ka androany vo alefantsika ny sary mahakasika izay gala international ny boky sa française savaty izay ady mahafinaritra no nasian'ny rokaya tamin'n'ity fananana ity ka izy no mivoaka nandresy teo amin'ny ronina fahatelo nanoloana ny Logan Medard izay teratany frantsay. Fandresena telo no azon'ny Malagasy tamin'ireo katokady dimy tamin'ilay gala international boxa française savaty izay natao teto amintsika. Firenena efatra: Frantsa, Bulgaria, Monténégro, Tunisia ny ampy an'i Madagasikara no niatrika ity faninanana ity izay nokarakarain'ny kloba 3FP eto Madagasikara. Ity arahantsika amin'ny sary ity dia nikatokady ny fanandrina ny rokaya mpikatroka avy eo amin'ny 3FP sy Logan Menard avy any Frantsa nazerany rokaya teo amin'ny fidirana fahatelo i Logan Menard. Ity kosa indray dia ny aso ny fanandrina ny Silvana Berendi avy any Bulgaria sy Larissa avy eto Madagasikara natsahatry ny mpitsara teo amin'ny fidirana faharoa ny atin'izy mirahavavy ireto. Araka ny fitsipika amin'ny feny aso mantsy dia tsy tokony misy mpikatroka maratra, tsy izay nefa no nitranga fa naratra i Silvana Berendi ka dia natsahatry ny mpitsara ny atin'izy mirahavavy nandresy ilay tovovavy bulgara teto. Lalao androany e ny ampafantoko reo tsara ry nafako ny zavatra natao rehetra ary mbola mampanantena ny fanomanana manaraka amin'ny fanomanana ny champion du monde zay vatao amin'ny afaka volana fitsifitsy. Dika ve fa mety ny fanomboana ho anao? Ny fanomboana moa ohatra ny fanomboana rehetrarehetra ihany
misy ny azo ahitsy ary misy ny zavatra fanatsarana ary mieritreretina okasaina mbola tanjona misimisy inona ry zay fanatsarana mieritreretinafanatsarana tiako lazaina voalohany dia momba ny laminasa amin'ny akapobeny angambany lamina momba ny lalao mba ahafahan'ny mpijery ahafahan'ny mpakafy taranja fahafaham-po azahoana fahafaham-po. Fantafantatra ve ny fandaharam-potoana zany manaraka ao arinan'ity andrenatoposidan raha ny fandaharam-potoana angamba ny olazaina anareo dia olazaina mian-dalana eo ihany fa maromaro ny événement maromaro ny lalao kasaina atao hoiverin'ny tena anay hokarakaraina eto amin'ity palais de sport ty raha kely de kely 4 fois anatin'ny taona ray ny fikasana hokasaina io atao satria tsara mpifantarina anareo etoana ny fanomanana an'le préparation zay ho atao any any Chine champion du monde ary anome toky tanteraka fa isy fahafaham-po ho ny mpilalao isy fahafaham-po ho ny mpijery zay ngamany tena tanjona iny. Fantadina farany avy tiamiko angamba tsy haiko le vaniko raha mbola manana ahoana ny mety recyclage na fatofana ho an'ny teknisianna mahatalanao anakatra tsara ahoany zay setra fanofanana angamba hiezaka ny tenanay ao anatin'ny fédération anafatra kalazalahy ampiofana ny ankizy izay efa manana traikefa eto amintsika nefa mbola tiana ho ampiana satria hiatrika zava-dehibe tsika afaka volana vitsivitsy. Ny fiadina ny tompontahaka ny Madagasikara sy fanomanana ny ekipa pirenena hiatrika ny fiadinany tompontahaka eratany ray no fandaharam-potoana ho an'ny federasiona manaraka.